farany lisitra ny faniriko anefa io tonga amin'isitra ka ipatsy tondrona ataoko directera kiala sous secrétaire particulière iro mahay raha azoko ataoko sofera Kaikioto nitinako fahiny azo ny toerany ireny okery asofaly fa secrétaire généraly ny renaratsika zao dia irany mahaleo ny lohateny ministère na ministre Dada Arabelle no mirana azy ny réglage teny gasy C G D G B E zay dia ny intro manomboka amin'ny D mineur 7 troisième sy deuxième corde reto mipetraka dia miainga dia mipetraka dia miainga isao tsara zay dia rehefa avy eo C majeur ok dia rehefa eo C majeur dia rehefa eo misy A mineur fa ohatra corde 5 stroyen no tendreny dia verina D mineur 7 indray iny basse eto amin'ny deuxième case eto dia rehefa dia misokatra ny aty ambany dia rehefa eo amin'ny deuxième corde troisième case dia makany amin'ny première case zay ok dia rehefa eo G majeur dia rehefa tsara eto amin'ny deuxième corde entsika première case troisième case dia verina première case dia misokatra dia miverina C majeur ok dia rehefa eo misy an'ilay filirony kely iny atao amin'ny première corde troisième case misokatra dia rehefa eo atao amin'ny deuxième corde dia misokatra zay ok alefa tsy moramora tapitra ny intro makany amin'ny toniny amin'izay F majeur aty amin'ny 5e case tranzao ny F majeur tao an-tsekoly zaho rokisitra F majeur 7 ty deuxième corde aty atao amin'ny 6e case izy zao dia rehefa eo maka atao amin'ny 5e case zay ny mahasamihafa azy dia rehefa eo F majeur 7 teo amin'ilay zaho rokisitra dia misy mélodie kely rehefa eo E mineur 7 matetika farany lisitra tia E mineur 7 dia tazomina ny pauziny iny dia makany amin'ny deuxième case ianao dia eo amin'ilay lisitra D mineur 7 ok dia rehefa eo ny faniriko anefa C majeur ny faniriko anefa dia misy mélodie kely iny eto amin'ny corde 3 dia rehefa eo tsindrina amin'ny deuxième case dia makato amin'ny deuxième corde dia première case ok dia D mineur 7 dia rehefa eo G majeur ok
kely indray. Ok, ino tsara le fanen'le corde dia jerevy tsara le diagramme. Io tonga minisitra zay dia tonga eo amin'ny fiverenana dia ny tonony faharoa mitovy amin'ilay tonony voalohany ihany dia rehefa makany amin'ny fiverenana dia ny fiverenana manomboka E majeur dia ny basse aty amin'ny 4e case fa i quinto na atao ohatran'izao raha tsy tianao zay tianao raha sarotra be le manakatra aty dia ataovy ato mety daholo fa i quinto dia eto E miaraka amina basse na G dièse ty zao G dièse. Ok, eo amin'le fa i quinto le tenanko fahiny A mineur. Ok, dia rehefa eo makany amin'ny G majeur ianao eo amin'le ahazo ny toerana izy iny eto amin'ny 3e cas. Ok, ahazo dia rehefa eo G miaraka amina basse na B ty zao ny B atao amin'ny 4e case ny 5e corde zany ahazo. Ok, zay ny toerany riny dia rehefa eo miverina C majeur dia miverina indray le E majeur dia afaka asianao basse kely manoatra iny C dia rehefa eo D dièse dia zay vao E dia E majeur ty ato na ato zay tianao otrerika E miaraka amina basse na G dièse efa hitantsika ty sy faly A mineur. Dia rehefa eo misy accord vaovao fa secrétaire jerevy tsara ilay diagramme fa secrétaire D diminué miaraka amina basse na G dièse G dièse. Ok, fa secrétaire généraly G majeur na ato amizay dia misy ohatrany ataotran'izao iny corde 1 sy 2 atao amin'ny 3e case dia mikorisa maka atao amin'ny 5e case dia miverina 3e case. Ok, zay dia miverina indray ny intro rehefa tapitra zay dia izay le iray raha manontolo eny ary aloha fa dia mazotoa